a fahaly miarabanao indray riavana tratrin'zao fotoana izao andinyntsika ity tenin'andriamanitra sarobidy ity dia ny bokyny romaiyarydvavaka alohisika misaotranao zahay andriamanitro fa lehibe tokoa ny fahendrenao ary zany fahendrenao izany no omenao anay jesos kristy ny fahendrenao andriamanitra ze zarainao amin'ny olona tsiraray avy ko ankehitriny ary mangataka ny fanahinao ymasina mba hanazava ity episitily ity ao anati'ny fonay mba hatonga anay ho tena miorona tsara amin'ny finoananao ry jesosy tompo eo amy anaanaonoganazany amen epistilnyroainaoaakamynnyaaatrabny folo kahatramy fahadimy amroaolo ity romanina ity ryavana de voalaza fa izy ny fanalahidy volamena ny tenin'andriamanitra fanalahidy volamena ny oloko marina matsy dia velona amin'ny finoana izy tsahivina nefa fa ity epistily ity a de ny soratana hoan'ny kristianina indrindra manomboka eo amin'ny andinin'ny fahaenina kristianina zay resy lahatra ary nomenanarana hoe ny katedraly ny finoana kristianina ity bokyny epistiliny romanina ity manaitra loatra mantsy ny harena zay raketiny ny fahatanterahany antsipriny ary ny fahalebiaza ny firindrany ny tontolony de tena mahagaga ny asarobidi ny ara-panahy raketiny ny fampianarana ny fampiarana na ara-tantara na aran-tsaina izany ny arena rehetra finosinyizany no nahatonga ninga krisostoma izay rai ny fiangonana nampamaky indray mande sa-kerinandro ity epistily ity teo amin'ny fiangonana ary ingia lotera de nylaza fa ity epistily ity no fototry ny testameta vaovao ilay evanjily madio izy ka tokony ianarany kristianina ary ny teny rehetra ao isan-teny mopaarmok de tokony hodinihina isan'andro ingaklvin kosa zay fantatratsika tsara fa reo formatera zay naa tonga ny fiangonana reforme de ni laza fa io no varavarana hidirana amin'ny zava-miafy ny harena sarobidy ny tenin'andriamanitra hitatsika am'izany ary ryavana fa tena zava-dehibe tiepistilyty ary tokony ho dinihi ny kristianina resy lahatra rehetra ny teny tsirairay raketiny satria mifono ny fahendrena laliny lay fanahy ny tompo izany mampirisik anao ari avana andao andinik'akaiky amin'ny fanahy mivavaka itiapisitility sika tompoaypaa ovakitsika aryao a toko fahafito manomboko amin'ny andinyny fahatvatra ambiny folo ka hatramin'ny farany ami'ny anaran jesos tompo fafantasika faaraky ny fanahyny lalana fa iza kosa nofo na mido andevo ny ota fa izay na ataoko de tsy fantatro fa tsy izay sitrako no ataoko fa izay halako no ataoko fa raha manao ny tsi sitrako aho dia manaiky fa tsara ny lalàna ary amin'izany tsy zao intsonony manao izany fa ny ota zay mitoetra ato anatiko fa fantatro fa tsy misy zavatra tsara mitoetra ato- amiko de ato amin'ny nofoko fa-anatiko ihany ny fikasana saingy ny hahatanteraka ny tsara no tsy ato fa tsy ny tsara zay sitrako no ataoko fa ny ratsy zay tsy sitrako no ataoko fa raha ny tsy sitrako no ataoko de tsy izaintsonono manao izany fa ny ota zay mitoetra ato na amiko ko hitako izao lalana izao raha teanao ny marina aho de ato amiko iany ny atnkitraka ny lalàn'andriamanitra aho araky ny toetra anaty nefa mahita lalàna hafa amin'ny mombany tenako aho miady amn'y lalany saiko ka mamabo ahy ho amn'ny lalan'ny iota izay eo amin'ny momba ny tenako indrisy olo mahatra aho iza no anafaka ahy am'ny tenanity faama- fahafatesana ity misaotra an'andriamanitra aho amin'ny alalan'n' jesos kristy tompotsika ko rany amiko dea mankatony lalan'andriamanitra lalana aho amin'ny saiko fany am'ny lalannyota kosa amin'ina ray masono mana masinanay ami'y fahamarinana ny teninao no fahamarinana fa raha ny teo isikarihavana dia nandinikany amin'ny hoe ota ave ny lalàna ary tamin'izany no nanazavana fa tsy mitondra fahafatesana akory ny lalàna satria ny lalàna dia zavatra masina fa ny tena mpamono olona dia ny ota ary ota io dia mampiasa zavatra tsara dia ny lalàna izany mba hoetiny hamonoana koa raha misy zavatra tsy mety zavatra ratsy ato anatiko de tsy ny lalàna no mahatongaizany fa ny ota zay ato anatiko no mahatonga ahy manatanteraka ny zavatra ratsy am'izao fotoana zao kosa isika dia andinika ny fijoroany paôly vavolombelona manomboka eo amin'ny andininy fa efatra ambiny folo izany hitatsika ryavana fa rehefa misy olona mijoro vavolombelona di iasika taeaka ny fonsika izany satria rehefa miteny lay olona dia manokatra ny fona izy ary amin'izany no ahitantsika marina ny zavatra zay miseho ao anatiny eto ary ny apôstoly paôly dia manambarany ady izay miseo ao anatiny ka iza amitsika kristianina moa no tsy ni teny tahak azy ka ilaza ho manao hoe zah aloha de tsy nandalo tami'zany na hoe tsy andalo am'izany mihitsy a io teny hoe izaho manomboka ami'ny andinyny faefatra ambiny folo io dia maro dea maro ny boky zay ny soratana ny aminy hoe taizaho aiza mo paôly no nanao izany fanambarana izany moa ve io andinyny faefatra ambiny foloka hatramn'ny fahadimy amroapolo io a dia na sisika teo anelanelan'ny toko fahaenina sy ny toko fahavalo sa ny tena milahatra araky ny tianyambara arakn anroatany azy izao teny zay hitatsika eto izao izaaraha ny tena marina moa ve ny tantara ny fiainany talohan'nyovany fo paôly zany hoe tamin'izy mbola tsy nino an' jesosy ka azo le verina zany fa ny toko fahatelo ka hatramin'ny fahaeninany sa inona no tena antony na noratany izao zavatra izao eto amin'n'ity toko fahafito ity izay mieloha ny toko fahavalo sa va re io andinyteny io dia zavatra fahatsapahna mitokana mihitsy hoe nandray any tompo izy a de nandalo tamin'io ady sarotra io alohan'ny dirany teo amin'ny fiainam-pandresena eo amin'ny toko fahavalo sa kosa ity teny ity dia manambara sa kosa manambara ny zavatra iainany kristianina isan'andro isan'andro rehefa ny bebaka izy ka nandray ny famelan-keloka ary raha ny amin'ny ota dia mbaty izy fa niarany tsangana tamn'y jesos kristy kanefa de mandalo amin'io traikefa io izy isan'andro isan'andro angataka ny fanahy masina isika mba nazavantsika amin'izany tenaizany fa raha ny tenako de lay fahatelo no heveriko fa akaiky ny soratra masina indrindra satria maty noho ny amin'ny ota aho amin'izao fotaona izao dia tsy izaho no manao ny zavatra zay tsy tiako atao fa i zary ny fahotana izay mbola miraikitra amin'ny nofoko am'y maha natiora olombelonahy io fahotana io izay hiadiako izay laviko sady tsy tiako ary ehefa ny andany tamin'andriamanitra aho iady amin'izy io ary tamin'izany dea sitrapoko no nakako izany toerana izany tena ny tenako no manaiky izany fa tsy hoe misy zavatra miady atao anati ko ato fa izaho no my andany tamin'andriamanitra fa manda ny ota tsy tia ny ota mankahala ny ota aho kanefa izaho izaho de mahafantatra fa mbola mpanota aho satria ity nofoko ity am'ny maha olombelona ahy de miraikitra amin'n'izany otayzany izaho zany dia miaiky fa satria mbola velona amin'ny nofo aho dea mbola mpanota aho koa ndraindray ny tsara zay tiako atao de tsy ataoko zany akory tsy miteny hoe tsy manao ny tsara mihitsy zay tiako atao aho fa ndraindray ny tsara zay tiako atao de tsy ataoko ny fahamarinana faharoa ndray de zaho matetika koa a de manao ny ratsy zay tsy tiako atao izy akory tsy ny teny manao hoe ny ratsy foana zay tsy tiako atao no ataoko indraindray nmaozay ratsy tsy tiako atao ahka noho izany ato anatin'ny foko ato anatin'ny fanahiko de tena miray hevitra tanteraka amin'andriamanitraaho ary mampafantatr azy fa ny tsara ny tiako atao fa saingy ny draindray aho dia lavo satria mbola mitoetra ato amin'ny nofo ary izany no mitahiry antsika amin'ny fanetrehtena ka mahatonga atsika manome voninahitra an'y jesos kristy tahaka ny paoly manao hoe misaotra an'andriamanitra aho amin'ny alalan'n' jesos kristy tompotsika satria izy no manafaka ahy amin'ny tena nyty fahafatesana ity koa arakaraky ny andro sony amin'izao dia miaraka amzesosy tompo izao dia manaiky ho diovona eny an-dalana izy ary miamazava tsy kelikely ao anatiny lay fahamarinana ny amin'ny fanamasinana ny amin'ny fanamarinana azy ary mahafantatra ny toerany ota izy satria matetika reny ota ireny dia tsy hitanao akory nytetika ratsy eny andalana eny zay mahasolafaka fa arakaraky ny andro soko miaraka am' jesos tompo no aitako izany ary tomboko koa amin'izany fahamasinana miaraka amin'izany raha mbola tsy niova fo paôly mbola ntsy mifanendra tamn'n jesos tompo izy de tena n nanana fieritreretana amboniny amin'ny tenany ka voalazany aza fa tsy ni kianina mihitsy izy tamin'ny fahamarinany lalana satria nanaraka ny lalàna izy fa rehefa nyfanena tamn' jesosy tombokosa izy de hoy izy hoe mahatoky ka tokony ekeny amin'ny fankasitrahana rehetra zao teny izao tonga tety amboniny tany kristy jesosy hamonjy ny mpanota ary tamin'nyreny izaho no lohany koa raha miady ary izy ankehitriny de miady miaraka amin'andriamanitra satria raha ny fony de tsy ny fanaraka tamin'ny ota inyntsona izy tsy miombona amin'ny ota inytsona izy poly etori avana dea manambarany zavamarina zay iedian'isanandro ami'nynofo ary zany nahatonga azy ny kika manao hoe indrisy olomahantra aho iza no anafaka ahy ami'ny tenanty fahafatesana ity ity tena ny fahafatesana ity iza no ana afaka amin'izany fantany tsara fa ny fanafahana azy dea ao amin'ny jesosy kristy ary jesosy kristy irery ihany rehefa mibebaka izy de mandray famelan-keloka ary indray andro izy dia hahazo tena vaovao izay tena feno voninahitra hanafaka azy tanteraka de ley tena ny fitsangana amin'ny maty zany koa amin'ny kristianina ary dia zavatra marina ny mahatonganao mikika ao anatinao hoe indrisy olo mahantra aho zavatra tokony ataotsika izany ka nefa miaraka amin'izay ihany kio ny fanantenana sy ny fisaolana fa jesosy kristy no manafaka tsika ary manome atsika ny fahafahana ny am'nity tena ny fahafatesana ity satria izy ny efa nitsangana tam'ny maty ka manome atsika izany fandresena izany ka tsy mahagagara izany paôly izanyzy za na tsiaro ny fahantrany ka natahotra ny fitsaran'andriamanitra ary maniro afaka ami'ity tena ny fahafatesana ity izany paoly izany koa no afaka ny teny manao hoe manahafa ahiky anareo tahaka ny hanahafako any jesosy kristy ino na ary ny fahamarinana ambarana zany teny izany amintsika voalohany indrindra ry havana fahasoavana no namonjena tsika fa tsy lalana raha novonjena taminy fahasoavana ianao zay no raisinao maimaipona rehefa nahatsiaro ny tenanao ianao fampanota ka tsy mahavonjy ny tenanao de ny bebaka ianao ka no raisinao jesos kristy teo aminny fiainanao lay fahasoavana zay tsy mitaky na inina na inna amiko tsy mitaky ezaka tsy mitaky faainana tsy mitaky faaana fa ami'izao tenakozao manatona ny tompo ahodemangatakamny hoe vonjeo ayso d vonjeny amny alalan'ny fahasoavany aho asko zany fahasoavana zany ary zany fahasoavana izany dia oentiko miaina mandra-pahatongany amy jesos kristy tsy hoe manomboka aminy fahaanahonatrany hatrany no ataoko no ekeko no inoko amin'ny fanarahako anjesoskristy ary zany fahasoavana izany dia no raisina avy eo amin'ny hahzo fijaliany jesos kristy raha mitazana izany aho dia hitako eo ny faharatsiany ota ary miara miombona amin'andriamanitra aho fa ratsy ny ota koa de voatery no vonoina jesosy satria rakotry ny otako izy ka maharikoriko ay za ny ota izany ka tsy miombona amin'ny ota aho raha sendraka mienjera aho raha sendraka manatanteraka ny ota aho satria ti nofoko ity mbola tsy afaka amiko de tsy miombona ami'zanyotako zanyaheo noeoah de mibebaka mifonaarymanambara fa ratsy zany ota izany miverina tanteraka amjesos tompo aho ary toy izany no ataoko isanandro isan'andro miombona miaraka amin'ny hevitra andriamanitra aho ny amn'zany ota izany fa tsy makasitraka vetively notaeoamny ainaoahnytooemandeaminy fahaoana tsy ny fihezahako ka ilazako hoe andeanao anitsy aho tsy ampivavaka aho tsy anao anitsy aho tsy izany fa ny fitondrako ny zavatra reheta eoamy azo nry aveono anraisako ny kery andavako ny ota sy ny tetik ady ratsyny rehetra sy ny asan'ny satana ary koa anraisako ilay hery fandresena amin'ny ota fiainana feno fandresena miaraka am' jesos kristy ka mahatonga ahy hanana fiainana feno fisaorana sy fiderana satria amin'ny alalany no ananako izany fahafana izany ivavaka isika tompo ny fanahinao masina izay omenao ny olona ny bebaka olona manaiky anao olona no havaozinao no angatahinay hameny ny fiainanay tsiraray avy sy si anazava ny halali ny zany teninao izany eo amn'zay mpihhaino mba hatonga aina ho anay izany ka ho tena kristianina tokoa izahay kristianina mino ny fahasoavana zay fa nozarainao maimaimpona ho an'zay rehetra manaiky anao zay rehetra nandre ary tompo hazavao ny sainy mba hitombo amin'ny fahasoavana sy amin'ny fahafantarana anao ary ho afaka amin'ny asan'ny nofo rehetra amin'ny anaranao jesosy nongan-tana izany amen